kafalina ndray tompoko lasy tompoko vavy no tsidihan'ny Cool TV FM ny tokantranonao amin'ity hariva ny alatsinainy faraky amby folo ny volana novambra itia dia manasanao anaraka ny hetsika ara-panatanjahantena zato isan-jato eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ihany koa miarabanao miaratsoa miarabanao ihany koa maritsona dia miarabantsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana tonga tokoa eto amin'ny fotoana izay fanomezantsika hitantarana aminao makasika ny tolo fanatanjahantena rano indray ka ty ampiandohana ary dia manasanao sady anaraka ny amenada hatramin'ny farana oresantsika betsaka eto ny hazakazaka fiarakodia andihan'ny 430 izay natao teto Analamanga eo ihany koa ny tsipika netibe izay natao tany amin'ny faritra antsinanana iny ny poule desastre tetsy amin'ny kianjanana be any Mahamasina ary tsy adino ihany koa ny boxe française savaty izay efa ny la frantsa amin'izao fotoana izao i jony makasika ny tolon'ny familiana fiarakodia avy hatrany dia teto Madagasikara no nanatanterana ny rallye international de Madagasikara izay andihany fa 430 izy ity sady dingana fahavalo amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan' Afrika no dingana fahadimy ihany koa amin'izay fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara izay tamin'ity indray mitoraka ity dia voahositra ho tompon-daka tamin'izay i Olivier Cinque izay nanamory ilay Subaru izy reto moa izay efa tompon-dakan'i Madagasikara ihany koa tamin'ny taona 2020 tafapetraka teo amin'ny laharana fahenina kosa tamin'ny filaharana kapobeany Jasisinga izay teratany zombiana nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity voahositra ho tompon-dakan' Afrika izy tamin'izany fifaninanana izany raha toa ka nialan-daharana kosa i Jasy Mangata teo amin'ny super spesial fahafito avy hatrany ary dia ho arahantsika ny fizotron'ny tena nanjakazakan'ny Malagasy tamin'ny akapobe ny rallye international de Madagasikara andihany fa 430 sady fidinan'ny tompon-dakan' Afrika andihan'ny fahavalo ihany koa no fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara andihan'ny fahadimy farany Malagasy avokoa ny laharana dimy voalohany tamin'ny 7 tafatody hatramin'ny faran'ny fifaninanana ny ekipagen' Olivier Cinque izay tompon-dakan'i Madagasikara tamin'ny taona 2020 izay nanamory ny Subaru no tafavoaka laharana voalohany rehefa natafitany sedra manokana 2020 mirefy 3:20 5:77 kilometatra tao anatin'ny fepotaona 2:08 ary 1:20 laharana faharoa kosa ikiki borna snat tamin'ny tondra le voneuf taradiny minitra sy 7:40 tao arinany Olivier Cinque ary laharana fahatelo misy any giosnif izay nanamorony Subaru 3:02 1:20 no navitany izay alavirandalan'izay anisany nandrandrany laharana fahatelo herbe 5 izy efa natratra ny jasing izy no namelany giosnif tafapetraka teo amin'izay laharana fahatelo izay tany amin'ny laharana fahenina kosa nisy ny ekipage zombiana izay nahitana ny Jasisinga sy Dave Choka izay nanamory ny Subaru familiana kavanana nialan-daharana teo amin'ny super spesial fahafito kosa i Jasy Mangata izay niady akaiky taminy izay nanatombo isa roa monja tamin'ny filaharana tamin'ny dingana teo aloha teo amin'ny M12 dia nisy ny ady mafy teo amin'ny diskady ity Louvel izay nanamory Nouveau 6 isan'ny adiny lohany ihany koa dia nialan-daharana teo amin'ny super spesial fahaefatra spesial faharoa amin'ny sabotsy maraina noho ny fisiny ny vady teny atoerana ary tapaka transmission sbra izy noho izay arak'izany dia mazava be ny lalan'ny tahinana dia teo azy tiana sy tioro izay nanaraka akaiky ty mpanamory Subaru ity teo amin'ny M11 dia nandrasana mafy ny mety ho vokatra teo amin'ny tovinainina saingy nandalo ny sakamenty ka tsy tafavoaka ty mpanamory ity ka namelan'ny fidivoaka saingy ny andro ny spesial farany ihany koa dia tsy tafavoaka tao ihany koa ty mpanamory ny Clio RS7 ity noho ny olana mekanika arak'izany dia ilay mpanamory ny 206 Chris no niakatra podiom teo amin'izay sokajy M11 izay fa teo amin'ny M10 dia tahaka izay ihany koa Ray Solberg izay nanamorony 205 ny nandrandraina mafy batany amboara dia tapaka croix crantée teo amin'ny 2 km izay tongavan'ny arrivé teo amin'ny fin spesial izy arak'izany dia ibera nitondra ny 204 noho ny batany amboara ny tisokajy M10 ity ekipage 7 tamin'ireo 2:40 nandray fengana ihany arak'izany nitody hatramin'ny farany fa
Faisan na pavak tian dian fa eva cham telpulun rally international de Madagascar tian kuni at faran te ompana muru avian velan. Tizan fa ila yukonde chas mongat zen tundan subaru an tutasril asila zombian na chasi sing aza isa rumu zamuna na sarakas te onfilara na kapiani RC. Rantarika ny sabotsy maraina Jas Mangat dia sendra olana sarobahana izy ny atoandro ary dia voatery nialan-daharana. Araka izany dia mazava be ny lalan'ny Jasy ho an'ny fandresena tamin'ity RCT. Itsipana moro voaroapolo taona ity no nysarotra ny anaram-boninahitra tompon-dakan' Afrika raha eo amin'ny larana faharoa kosa ny misy an'ny Jas Mangat fahatelo i David Jean Carlo ary fahaefatra no ahitana ny Mohamed Essa. Yo, first time here. Vao voalohany amin'izao izay no tonga teto Madagasikara. Raha ny lalana dia saika mitovitovy amin'ny any Zambi ihany. Ary tena mahaliana tokoa. Nisy ihany ny olana kely no sedrainay ny andro voalohany teo amin'ny super spécial. Androany dia nataonay izay nahatongavana. Taorin'ny nialan'ny Jas Mangat andarana. Tsy dia afaka nandeha mafy loatra izay tamin'ity rali ity fa nandamina mba hiazona n'ilay toerany voalohany. We managed to win out the end and now we are the champions. We are very happy we have won. Fal de fal izay na dia lavitra sy somary lafolafo ihany aza ny makaty Madagasikara fa ny tombony dia izao fandresena izao. Ny giadona tetsy amin'ny seranam-piaramanidy ny iraisam-pirenena ny kaizimaki de Madagasikara rehefa avy nandrato ny lalao Trination nahitany ny Madagasikara Sri Lanka ary i Polonia. Lavitsika avokoa moa ireto ekipa roa anisan'ny andrarezana eo amin'ny tontolo ny rugby ireto. Raha ny angeteto Madagasikara antsika dia nitazona ny larana teo amin'ny 2020 ary izao tsika mipetraka eo amin'ny larana 2030 amin'ny IRB izao. Mbola niporofonin'ny Malagasy ihany koa fa mbola isika no nitazona ny mpilalao mendrika tamin'ny alalan'ny RAB andeha rahantsika ny firesadresahana. Teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato tamin'ny fahatongavan'ireto ekipa pirenena antsika ireto. Gadona tetsy amin'ny seranam-piaramanidy ny iraisam-pirenena tetsy Ivato ny ekipa pirenena malagasy ho an'ny baolina lavalava rehefa niatrika ny Trination izay natao tany Sri Lanka. Zava-dehibe ho antsika teto Madagasikara tokoa no nandray azy ity tany amin'n'ity firenena aziatika ity satria dia fandresena roa no azontsika izay nandavo ny ekipa ny Sri Lanka sy ny ekipa ny Polonia ihany koa nibatantsika ny amboara tao anatin'izay fananana izay. Champion io Trination io a ary akoatranyna champion moa zany a dia tsika nazo ny meilleur joueur koa ny tournoi ary fanamafizana an'izany a dia raha 44 andrantsika teo amin'ny RB zany a teo amin'ny filarana teo amin'ny fifirenenana rehetra manao rugby zany a dia lasa 37e tsika amin'izao fotoana izao zany. Zany hoe niakatra eo amin'ny firy zany a tsy haiko ny manao kady zany eo amin'ny sito zany a raha par rapport amin'ny filarana nisy antsika farany ary mbola manaporoso zany fa dia toya ny valy ny ezaka zay natao hatramin'izay a ary dia isaorana andreo mpanampy a sy ny indrindraindrindra moa ny au niveau ny fédération ny technicien ary ny mpilalao ary ny zavatra tiako mariana kely tamin'ny diana iny zany dia tena zavatra mampalahelo mihitsy moa fa dia nandeha zay tamin'ny any iny a nahariary ara tsy nitondra ny vola izay a tamin'iny fandehanana iny. Inona ny dingana manaraka eo amin'ny baolina lavalava amin'izao fotoana izao? Ny toyany zany dia mazava ho azy moa fa tena zava-dehibe tena akoatra ny any iny zany a dia ilay fanomanana n'ilay eliminatoirany coupe du monde a sy ny champion d'afrika 2014 a zay atao etontsika eto Madagasikara amin'ny faraparany volana juin sy fanolohan'ny volana juillet. Zay zany ny tanjona ary tena zava-dehibe tokoa io ary iarahan'ny mila fanentanana mila fa fiaraha-miasa nytsika malagasy ray manontolo mba hahafahantsika miatrika izany zava-dehibe zany. Ary mbola lasantsika ihany koa ny teo amin'ny mpilalao mendrika tamin'ny alalan'ny rabe.
faly de faly zaho jereko ary fazahoana anty dia niarahana lalao tamin'ny soera rehetsarehetsa fa tsy nitenarery fa nezaka fotsiny nafita nanao any zavatsara nezaka ihany zay anao ny dingana manaraka ary de vatanjinay no any amin'ny coupe du monde aresahana ohatsany farany no any ny ady tokoa ny ekipa pirenena malagasy tao anatin'izay bola lavalava izay raha ny fanazavany jose fazanay mafimafy any fa raha izany raha nezaka ihany makita tamin'ilay matsaroa dia voka vanikera fotsiny tombontsika nanao daholo na nyavana toraka teknika sy taktika hafa mihitsy no nampiasainy Rafalmanina Bertin mpanazatra ny Kazimaki de Madagasikara nitondra any amin'izao fambiazana tany Sri Lanka izao fele izy fa toerana ino moa zany lalao roa samy hafa no seho rary zalany nandeha tany a dia le mazimazy zay fa le bandy hafa nandeha tany ray a tena bandy défenseur sy hoe tena bandy tena manaraka leso dia feno ihany zany satria matoa ny niova taktika satria tsy maintsy hafenina le taktika miaraka amin'le roa azonareo satria io matsy io ngamba fantatrareo fa miparitakeran'zao tontolo zao ka raha ho avoaka zay le mazimazy zay kobo ihany tsika amin'ny fara tsara le ty makity mbola lavitra ny lalana kavelany eto tano anavinany tsara e fa makasika izay fifaninana pirenena izay ihany dia nanainga tamin'ny asabotsy teo kosa indray ireo delegasiona eo nivo mitaranja fototra atletisma hiatrika ny relais semi marathon izay hotaterahany any ivelany any avy hatrany ary dia ho arahantsika ny fanadihadiana Rakotondrasoa Fulgence avy amin'ny Krona Tsirabe, andriaparany aza ny Irina sy Rakoto Arimanina Ertine ary Ramarola Boniface samy avy ao amin'ny Kosfa, andriataovina Eme Gregoire avy amin'ny ASP Nato Toliary ary Zafinjoany Velitojo Eny avy amin'ny 3FB Analamanga ary Andriamafaka Emilien avy amin'ny Kospehana Analamanga, Ralay Arimanina RV Patrick avy amin'ny GIO Alaotra Tata Vincent ASP Iorombe ary mampitsaotsy avy amin'ny Kospehana Boeny ireo no mandrafitra ny delegasiona malagasy izay hiatrika ny fifaninanana iraisam-pirenena ana ny marathon relais international de saint benoit ny faraika ambin'ny folo ny volana novambra ho avy izao anytananja fototra atletisma ny sabotsy teo tetsy amin'ny seranam-piaramanidina Ivato no nanaingy izy ireo rehefa niatrika fiofanana tanatin'ny volana maro hatramin'izay nibatany medaly volamena foana ny malagasy tamin'ity fifaninanany ity ary mbola tsy niova fa napetraka anatin'ny tanjony izany amin'ity andihan'ny fahenina amin'ny roapolo ity isaky ny nasaina izany tsika fa inefatra izany miaraka amin'ity a nandresy foana tsika dia ny tokonaina tokony mbola andresy any ny madagasikara raha ny tokonaina alavirana amin'nyrefy roa amby efapolo faingoroanjato kilometatra no atrea amin'ny mpifaninana amin'izany azo antenaina fa homora foana ny andromahana ny naramboninahitra mitindray mitoraka ity satria tsy miova ny lalana rehetra lefa tahaka ny tamin'ny andihany teo aloha ihany ary saika ireo mpilalao efa niatrika fifaninanina iraisam-pirenena avokoa ny mandrafitra ity delegasiona malagasy ity tahaka ny azany iriana izay anisany tondra medaly noto tamin'ny taona roa amby roa arivo na izany ary nefa misy ihany koa ireo sambany voahiatrika izany fifaninanam-pirenena izany ary anisan'izany Tata Vincent eny ampanao anatrenema dia hitako hoe ambony ihany koa moralan'ny zalahy zany satria ireo zokony taloha reo hitako ohatrany hoe miteny anazy sy mampiezaka anazy zany e dia hitako hoe tsy ho isy ny olana zany fa raha hoe compétition individuel io a hitanao ihany moa samyny voahiatrika ino moa iraisam-pirenena zany mety matahotahtra hoe ty ekipa dia hitako matoky saran'ireo zokony taloha reo mizoro eo ry andriamparany azany rina samy nanao ny favonoana arak'izany reto atlety reto ary mbola nanamafy ihany koa ny mpanazatra nasionaly fa nisy ny fivoarana hita tanatin'izay fampiofanana ny atleta izay andrasany moa ny vokatra izay entin'ny atletantsika amin'ny alarobi izao tamin'izay relais international de saint benoit izay efa ny la frantsa kosa irakotina be johny laurent amin'izao fotoana izao
Yatika ni fedina ntupdaka irata ni omni boxa francese savate ni lela aritunga dia la lofa marana vetanmu nu atoni amni faina befulu ni vulana novembra wa vi izao ni resa desa ka ni fanovana nazi tene pengana tene miserana peramanidi ni resa pirenena teny vato nu andea ratsika Yanga yazu ni la France ni délégation de Malagasy taria ni floa ni fédération de Malagasy ni aya di boxe française savat izay yatika ni fiadina tompodaka iratany eo amin'izay aya di izay amin'ny alalan'ny rakotra be Johnny no solitenantsika any ary dia manana fahavonana tokoa ni lela tokonaina no izany tsimetsimety tokoa fona antandro Ah, na tout tanana rezy efa fonona amin'ny ara moraly teknika sy taktiky andesena azy. Betsaka ny fanantenana azo apetraka hoe ny filohan'ny federasiona malagasy amin'ity ayady ity amin'ny fiadina ny tompodaka eratany eo amin'ny ayady boxe française savaty ity. Anao finalina mitsabato boxe française tsy maintsy soberika ty Madagasikara ny médaille d'or amin'ity indrentoraky ity. Zay angamba ny tena ampampianana fa dia hitatsika eo. Fafonona tolotolo ny lafiny rehetrarehetra naraka amin'ny ekipa. Dia manantena fa dia hitondra avy dia avy vonatry Madagasikara sika. Tsy hitsangamenatra manoloana ireo firenena marobe mandray anjara any la Frantsa amin'ny fiadina ny tompodaka eratany eo ny boxe française vaty ihany koa isika eto Madagasikara ary efa tsara fanomanantena ihany koa ny mpikatroka malagasy amin'ny alalan'ny rakotolabe Johnny Laurent raha ny fanazavan'ny talia teknika nasionaly. Efatra amin'ny 50 ny firenena mandray anjara. Des catégories, manoukwa tam 56 kilo, katam 120 kilo. Mazava voa zany fa medaly volamena no modeta eto Madagasikara amin'ny 24 ny volana novambra ho avy izao raha ny tokona ataon'ny delegasiona malagasy ny azo any la Frantsa. Ny vokatra lotra ho amin'ny Telma Coupe de Madagascar kosa indray dingana manasa-dalana no arahantsika anatin'ity fanadihadiana ity ny songadina hatrany ekipa nalamanga tanatin'izay lalao manasa-dalana ny Telma Coupe de Madagascar izay satria nisan'ny tafiakatra tamin'izany ny AS de Mas sy Saint Michel avy hatrany dia arahantsika ny fanadihadiana Samy ekipa nalamanga ny tafita iadin'ny famarana ny fiadina ny amboarany Madagasikara. Raha ny feona tany Tombasina dia tafavoaka ho mpandresiny AS de Mas manoloana ny Forceur de la Côte Est tapapetrana tamin'ny alalan'ny sarono iray. Niadiniady ny fionana ny ekipan'ny seranam-piaramonidina nanokatra nisa teo amin'ny minitra fahadimy tamin'ny alalan'ny Zola. Namaly faty avy eo ny ekipan'ny Forceur ary nanasahala nisa horainoray baolina tokana izay nampidiry indrindra. Dimy amin'ny 30 minitra tao anatin'izay fizaram-potoana voalohan'izay ihany nanakatonan'ny Florent tanteraka ny Rato ka natafavoaka ny ekipan'ny AS de Mas mpandresy teo anatrehan'ny Forceur de la Côte Est tamin'ny sarono iray. Tetsekilany kosa tany Mahajanga dia tafita manoloanan'ny AS TFM ny Saint Michel Elgeco. Mbola isa sahala ronoroa no hita teny amin'ny solaitra be hatreo amin'ny faran'ny fepotoana ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana. Efa tany amin'ny fizaram-potoana faharoa avokoa ireo baolina ireo vao tafiditra. Antoky ny fandresena ho an'ny Saint Michel Libop ka penalty ny faharoa tamin'ny fotoana farany. Ho an'ny ekipan'ny vadivavy kosa dia Hirata sy Dorlin. Efatra notely no nitsarahandro tota teto ka ny Saint Michel no nibatan'ny fandresena. Any Mahajanga amin'ny faha-efatra amby roapolo ny volana novembra ho avy izao no hanaterahana lalao famaranana. Tsy nanova ny filarana amin'ny akapobeny kosa indray ny vokadalao teo amin'ny Poule des As lalaon'ny verina izay nitanterahana tamin'ny alahady teo tsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Mbola tafapetraka eo amin'ny larana voalohan'ny vonjimbaika ihany aloha hatreto ny Saint Michel raha toa ka faharoa manarakaraka azy kosa ny Knaps ary fahatelo manaraka an'izany ny Tana Formation farany kosa ny FCE avy hatrany ary dia hoarantsika hoe manahoana ny fizotry ny lalao teny an-toerana. Tsy nampiova ny filarana vonjimaika ny vokadalao izay nanamarika ny andro voalohany dingan'ny fiadinan'ny tompondakan'ny Madagasikara lalao miverina na ny Poule des As retour izay natao omaly tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Mbola tafajanona mitarika larana voalohany vonjimaika ihany aloha ny Saint Michel amin'izao. Nandrombaka ny fandreseny voalohany kosa tamin'izao Poule des As izao ny Forceur de la Côte Est izay nandavon'ny Saint Michel omaly tamin'ny sarono iray vokatra izay tsy nampoziny maro. Ny ekipan'ny Masina Misely nanokatra nisa tamin'ny alalan'ny Hubert tany amin'ny minitra fahaefatra vao nanomboka kely monja ny fionana.
Nanasala Nisa tanem faraparan fitirana voalohany kosa ity edition tanem 120 minitra. Anata fitra bola nitondra fandresena ho an'ny ekipa nasionalina kosa inasif tamin'ny fizaram-potoana faharoa. Lalao teny nandrasan'ny maro ihany koa moa ankoatra izay ny fionanitana formation sy ny kinapisa sport ka ny ekipa tompondaka ny nalamanga ny tafavoaka mpandresy tamin'ny saray no ohatra teto baolina izay nampidiriny razo tany amin'ny minitra fahadimy amin'ny 50 navitany valifaty niaraka izany ny ekipandry frank ka manoloana ny ekipandry titi izay nandresy telo no ohatra tamin'ny lalao mandoso tany mahajanga ny alarbi fahatelo ambe folo ny volona novambra indray ny andro faharoa ka ny kinapisa sport no ionan'ny fce ary ny tana formation kosa ifampitady amin'ny saint michel ny filarana vonjy maika amin'ity poule de zasity kosa indray ara no atolotra anao izao ataoriny ny andro voalohany tamin'ny lalao miverina tamin'ny alahady teo iny mbola mitarika hatrany aloha ny ssm manana totalinisa sivy manaraka azy kosa ny kinapisa manana totalinisa enina manaraka azy ihany koa ny tana formation izay manana totalinisa enina ihany koa ary ny fce no amaranako azy manana totalinisa telo niakatra kianja tetsy amin'ny maki tetsy andotam-pianaka kosa ny fiadina ny tompondakana analamanga ho an'ny sokajy vehivavy mbola misongadina ireo ekipa iverina fa ho goavana ao anatin'ny top 8 ety dia ny 3fb ny ftat avetsy atao madinika ary eo ihany koa ny avetsy besarety andeha rahantsika ny fanampanazavana mahakasika ity fananana tetsy amin'ny kianjany maki ity Nitra tamin'ny andro fafito ny fiadinany tompondakana analamanga eo amin'ny top 8 ho an'ny vehivavy tetsy amin'ny kianjany maki etetsy andotam-pianaka ny nanateterahana izany nanao ny savaranonando aloha ny ekipan'ny junior izay ny siomino ny fandona tamin'ny etam mavetra nosy be ka nivoahany voalohany mpandresy tamin'nyisa 50 noena ny ftm mavetsy mantsakaraina ny dakara kosa dia nanilika ny 3fb na ny ekipan'ny ingiandrina tamin'nyisa 30 no raika 20 teo ny top 8 ho an'ny vehivavy ho an'ny fidinany tompondakana analamanga teo amin'ny andro fafito kosa indray ny fanjananjanahary nandresi tsy ny ady ny tovivavy manohitra avetsy akasina ny dfma izany
nampitondra isa mavesatra ho an'ny FTM avetsy anosibe kosa ny besetroko tamin'isa telo amby efapolo loatra ny ady ny ady ny fionona teo amin'ny tovavin'ny 3FB sy ny GSM avetsy mahamasina ary nivoahany ity voalohany ho mpandresy tamin'isa sivy amby folo no fito. Mbola mila hiezaka be nefany eo amin'ny toetsaina na eo amin'ny mpilalao na indrindra ihany koa hoan'ny mpijery fa makasika indrindra moa ny resaka momba ny fitsarana itony lalao itony. Fa teo amin'ny fionona tamin'ny tovavin'ny besarety kosa indray sy ny FTFA avetsy atao madinika dia nivoahany ity voalohany ho mpandresy tamin'isa araky amby folo no enina ary dia itoy amin'ny faran'ny herinandro avy izao moa ny andro fahavalo farany eo amin'izay fiadina ny tompondaka ny analamanga ho an'ny sokajy vehivavy izay. Ho an'ny top 14 kosa indray eo amin'izay tontolo ny bola lavalava izay dia notanterahana tetsy an-kianjan'ny maki ihany koa ny lalao sakana izay nihaona ny ekipan'ny besetroka sy ny ekipan'ny kosfa tamin'izay lalao voalohany izay dia niady niady ity fananana ity ary izay mihitsy moa no niteraka resabe teo amin'ny tontolon'ny fitsarana ity lalao ity satria dia tsy nety niakatra teny ambony kianja ny ekipan'ny besetroka raha toa ka io mpitsara io foana no miteraka olana amin'izay fomba fitsarana ny baolina izay na izany an-tsany anefany dia nizotra tamin'ny atsakasiny an-davany ity lalao ity ary dia nionika teo anatrehan'ny ekipan'ny miaramila ny ekipan'ny besetroka izany teo lalao faharoa kosa indray dia mbola noporofonny bakely manohatra vetsiakasina ny mampanjaka an'izy ireo eo amin'izay tontolo ny bola lavalava izay ary dia laviny ihany koa ny tapany maintso avetsy akady fotsy andeha raha ntsika nyfanampanazavana mahakasika izay. Eo amin'ny fiadina ny tompondakana analamanga ho an'ny baolina lavalava izay natao tetsy amin'ny kianja maki tetsy andotam-pianaka ny omaly alady raha nivokatra teo amin'ny junior dia nandresy mazava tamin'ny alalan'nyisa efatra amby roapolo no folo ny zisiana tao madinika raha nifanatrika tamin'ny zandrikely avetsy akasina izy ireo. Niondrika teo anatrehan'ny ekipa nanaty azo kosa ny ekipan'ny kosfa na ny miaramila tamin'ny saraky ambin'ny folo no telo nisany koa ny lalao lehibe izay nandrasan'ny rehetra na ny top 14 ho an'ny ligina analamanga ny lalao sakana izany ny fanatrehan'ny besetroka sy ny ekipan'ny miaramila na ny kosfa ary nivoahany ity faharoa mpandresy tamin'nyisa telo amby roapolo no sivy amby folo tsara mampafantatra fa teny am-paindohana raha vo nidina teny an-kianja ny mpitsara ampivoany dia efa tsy nanaiky ny ekipan'ny besetroka satria io mpitsara io foana no mitsara ity lalao ity ka nametrahan'izy ireo fitarainana ny makasika izany efa tsy niakatra akianja moa ny ekipan'ny besetroka ary tao anatin'ny savorivory kilatony no nandaminandra raha ny arahana tamin'ny filohan'ny ligina analamanga rakotomalala feno taorin'io dia niditra kianjany ny andaniny sinekilany ary notanterahana ity lalao ity efa nitarika tamin'ny sasivy amby folo no dimy amby folo ny ekipandry solobeserdeka ary tany ny romonitra tsiravanny lalao dia nahita baolina ny tanana indray ny ekipan'ny miaramila ary nivoahan'izy ireo mpandresy tamin'ny alalany izay baolina ny tanana izay efa miandry azy ireo
ny ekipa ny 3FB sy ny ekipa ny IRC amin'ny lalao akatoky ny famaranana ny demi-finale amin'ny 2020 ny volana novambra ho avy izao. Teo amin'ny lalao sakana faharoa kosa indray dia ny ekipa ny USA avetsy akato fotsiny ny tapa maintso ny fandona tamin'ny TFM avetsy akasana ny boakely manohatra izany. Fantarika tamin'ny 7:00 ity faharoa teo ampialatsasatra tamin'ny 70 minitra fidirana voalohany. Tanin'ny fidirana faharoa kosa dia nahazo penalty roa ny USA nakady fotsy raha to kosa penalty roa no azo ny boakely manohatra avetsy akasina ka namenony isy 20 ho azy ireo raha 7:00 ny ho an'ny tapa maintso avetsy akady fotsy. Ny lalao akatoky ny famaranana zany dia ho tanterahana amin'ny 2020 ny volana novambra ho avy izao ka ny boakely manohatra avetsy akasina ifandona ny Iarivo Rugby Club na ny commune n'Antananarivo renivohitra. Ny ekipa ny miaramila na ny Kosfa kosa dia ifandona amin'ny 3FB na ny ekipa ny Ingandrina eo amin'ny lalao akatoky ny famaranana izay. Aorin'io dia izay tapavoaka no iady ny lalao famaranana amin'ny fiadinany tompon-dakana Analamanga tao anatin'izay volana maro izay notanterahana tamin'n'ity fifanitsanana tamin'ny top 14 ity. Eo amin'izay ayady kickboxing izay ihany koa dia mbola asany rababany amin'izao fotoana izao ny miantsy ny lalao iraisam-pirenena ho an'ny izay isa masa miady azy eto Madagasikara na ny mpitandranomasina ihany koa izany. Eto Madagasikara hoy izy dia mbola tsy misy ny olona afaka andresia satria dia tao anatin'ny adiny fanindrana nandritry ny izay taona ny lalaovany izay. Nisy komba 50 no natrehany tao anatin'izay ny lalaovany ity kickboxing ity ary voindray mandeha ny tovolahy no resy ary izao miantsy izay isa masa miady azy izao ankehitriny. Andeha rahantsika ny niresaka ny fanaovana tamin'ny etetsy amin'ny kianja bean'ny Mahamasina. Marina tokoa ilaila tsy hita teo amin'ny sehatriny ayadin'ny kickboxing ny tenako izay manoloana anareo eto ny raha malala ny problema zay misy teo anatrehako. Nomfa nyresaka idirantsika dia nyresaka fanatanjahantena ho nyresaka hayady momba ny boxa poimpoin kickboxing zany dia ny tenako zany mbola vonona hiatrika hiady. Raha misy mangataka hiady vonona hidefi anahy zany dia mbola vonona hatramin'izao ary za tsy hiadiady fahatany koa aloha raha hoe mbola hoe gasy ny etivako tsy manamaivana an'la gasy a fa hitako zany le valeran'le mpanotety gasy fa mbola mba ampy tena tsy ampy tsy haiko hoe le mpanazatra veny tsy misy sa ary zalany mbola tsy mahay mandray an'le fampianarana fa raha combat international sy combat hidefi zany dia manao ny tenako. Ary za moa hatramin'izao koa dia efa mandray an'le dojo sasatrasany ireny mampita an'le fahasiana satria hitako hoe banga betabe zany le fahaizan'le sandrikely mpanao kickboxing. Loa baba manokana mbola tsisy everin'ny baba ave adversairan'ny baba ny eto Madagasikara. Raha mifatsapako ny tenako aloha zany a nanohatra anazy zany moa zany ireny efa nijanony ireny daholo zalahy zany hoe reny zany hitako hoe mba tena natohatra anao ohatra ny romabele ireny zao reny zany mba nanana ny takefany mba nisanse nefa izy zao nijanona koa de tsy haiko hoe tena nijanona tsy nanao kickboxing tsony very lafa ohatrany le kickboxing mandroso fa le fahaizana sy teknika tsy eo amin'le zandrikely zany de iza zany ny ame an'le izy iza mbola tokony anoy an'le izy ampiseho an'le izy zany de tsy maintsy le zokotra anay zany a tsy tokony ho arin'le mpitatana na ny président fédération na ny detena zany a tokony fampiresaka zany fa tsy le ady lava foana ny ainanao anatin'le sport satria fitazana le izy. Tao anatin'izay natondaka anao teto Madagasikara zay dia jana nandritry ny taona maro manahoana kosa ny herisakanja karaha amin'izao zavatra tsapako aloha zany amin'ny taona maro zay nyjanonako zay a de eo mitandraka ny soariny somary nisy fihenan-kely eny fa na de tao anatin'izay problème zay tsy nitsahatra nanao kickboxing ny tenako niezaka foana nanao foana zany revo tonga le fa hoe satria zany mbola nieritreritry ny hoe any an-tanàna ny tena kickboxing mbola ho avy reo sandrikely mbola mety hoe manana fanantenana ho any tena
tenena tao anatin'ny kickboxing ka mbola nezaka zany nampianana zany hoe kickboxing tao anatin'ny EPS zany l'éducation physique sportive zay zany ny tena tandroko zany koa amin'ity hampafantatra an'le mpanao fanatanjahantena mihitsy hoe tsika mpanao fanatanjahantena na ny collectif na ny individuel dia mila miaina tokoa ao anatin'le EPS éducation physique sportive le fitazaina ara-batana sy ara-tsaina zay vo azo apetraka tsika hoe sportif zany manahoana kosa ary ny fanamby amin'ny fitoana fanamby amin'ity taona ity zany zay mieritseritry ny andray anjara amin'le fifaninanana international zany satria betsaka ireo firenena mahivava mahitsy anaty facebook sy internet ihany zany mijery a mahivava amin'nyrerire mihitsy ry zareo ary manamaivana atsika ataoko fa zay manokatra amin'ny facebook ihany anatin'ny resaka kickboxing sy ny internet ihany mahafantatra mahita an'izany tsara ka za zany aloha ny tenako manokana mihitsy ny anaproveko hoe mbola izy madagasikara sy anapita an'le trakefa ho an'le zandrikely raha misy miavite zany vatany amin'ny any na ny any ivelany na ny eto toerana reo vao misy masaha fotsiny de vonona foana ny tenako ary adeplarahina zany ny atao amin'io anjakan'ny fair play mandritra zay taona maro zay moa vatany anavany tsikirehefa tao anatin'izay taona maro zay moa zany de ny 10 fois zany champion de madagasikara 7 fois champion de l'océan indien ny inter club moa zany france afrika madagasikara tsy champion foana ny tenako ary ny vice-champion du monde tany iran iny 50 combats zany zay mivitako aloha ny indre mandeha ny resy tamin'ny famaranany tompon-dakera tany iny ny tena mampalaza ny vavany amin'ny feo le fikapohana randro amin'le fikapohana randro ny be da be mahay an'io zany e fa le finiavana entina natanteraka mihitsy ny eo no manakana ny mpanao fanatanjahantena rehetrarehetra satria zareo mitady an'izay foana hoe atoroanay ry baba n'le fikapohana randro ahoana le resaka rano mamehandro zareo nefa tsy ho vita n'le izy de zavatra hafa ny andraisandro zareo anazy reo vao meko anazy le izy nefa le izy tena zava-misy tena zava-misy zao ary be tapenge mpanao kickboxing sy mpanao aiady hafa mahay an'izany eo amin'ny taranja tsipika netibe kosa indray dia ekipa efatra sisandrasana dia hiditra amin'ny dingana lehibe na ny compte final de l'amitié ireo mpifaniana izay niatrika ity fifaninanana ity avy hatrany ary dia ho arahantsika ny fizotro lalao teny an-toerana nisongadina indray ny ekipa nandoran'ny foty izay nirafetin'ny rico tiavo ary tahina ny alarobiteo nandritra ny dingana fahatelo amin'ny tournoi de l'amitié tetsy amin'ny cbt mamasina 3:08 nandavon'ny ekipan'ny club bolista de tana izay nahitana ny richard ritz davida teo amin'ny famaranana tamin'izany ankoatr'izay dia tafita hiatrika ny grande finale de l'amitié ihany koa ny ekipan'ny rolando staksa ritz izay tafakatra laharana faharoa ary rata pirina rovany fahaefatra ireo indray no ekipa tafita hiatrika ny dingana manaraka amin'ny tournoi de l'amitié andehan'ny faharoa ty arak'izany niakatra hoena amin'ny 50 ny mpifaninana raha 8:20 izany tamin'ny farany teo mbola tsapa arak'izany ny farisian'ireo mpandray anjara fikarakarahanao dia mahafapo foana tamin'io satria mivoaka foana le izy zany satria le prix zany mitombo foana sady mafinatra zany dia le fandraisana anjara mihitsy zany tena zava-dehibe dia misaotra amin'ny fikarakara zany le prix io zany dia hafa minatramin'izay mihitsy zany tamin'ity deuxième édition ty mahafinatra mihitsy satria kojakoja ilay natokantany izy mety lainnaky izy amin'ny fanaovana kato rehetrarehetra zany dia mahafinaritra mihitsy zany lede zay nandrisika nakilaloha zany ho tonga maro taxo raha efa nisany dingana voalohany dia anisan'ny tanjona napetraka tamin'ity andehan'ny faharoa izay noraisin'ny FCBT manokana taninay ity ny fanasarana ny lafin'ny fikarakarana rehetra ary mbola mipetraka ihany koa ny fitrandrahana ny talenta amin'ny aingavy an'ny fotony nanamafy moa ny mpikarakara fa tratro izany tanjony izany ao anatin'ny qualification alohan'ny farany zany a ity tournoi de l'amitié izy ity tournoi de l'amitié ity hitana fandray anjara vaovao foana zany a ao anatin'le tournoi de l'amitié ao ny olona mbola tsy tena olona tsy nisy fase mihitsy a izay mbola tsy hita tao anatin'ny fifaninanana isan-karazana zay efa nisoto tao amin'ny firenena de mavitrika mafinaritra zany mahita anazy satria misy olona manatalenta hita zany a amin'izao tournoi de l'amitié zany isany mampiavaka an'ity andehan'ny fahatelo ity zany a de ao anatiny aloha ny olona efa qualifie zany a l'équipe efa qualifie misy efa anakivalo zany izy a efa tsy mandray anjara tsony zay anankiray ary isan'ny mbola isan'ny mampirisika ihany koa
nous l'andray anjara bebe ihany koa satria master sa moa fiteny anazy dia anankiray faharoa ihany koa ao amin'ny fanajana ny fotoana izay nanomboana ny lalao a somary entitentitra kokoa zany tamin'ity ndray mandeha ity satria nasiana discipline tsaratsara kokoa fanomboan'ny lalao dia mahazatra moa zany dia mety hoe tarakely folo minitra fa tamin'ity ndray mandeha ity izy mba tarakely roa minitra dia mba hiezaka lehibe zany zay dingana tokana sisa arak'izany dia ho fenyireo ekipa enina ambin'ny folo izay hiatrika ny famaranana lehibe mbola misokatra trany ny fisoratana anarana amin'ny sarany dimy arivo sy iray alina ariary ho andreo izay te handray anjara amin'ny laribia izao hatramin'iray ora sasany ny antony nanovanany aloka aloha izany ao anatiny hoe satria miamitombo ny mpandray anjara miamitombo ny miamiseho ny manan-taleta dia mbola antony ihany koa isarihana ny olona izay mbola tsy tonga nandray anjara ny fanovana ny loka atao miatsara miatsara hatrany tsy mbola nandray anjara aloha zany dia anahako manokana zany dia mampilisika mihitsy satria ny fionana amin'ireo fa tena matianina sy ny ihany zany dia mampitombo ny avy teknika anao sy ny ihany satria hitanao daholo ny teknika na ndretrarehetra zany mafinatra loka goavana toy ny four micro onde sy rice cooker ny dina amin'izany ny karakara cross country kosa ny fikambanany lapihy izay ny ainga tetsy apasika izy ity ary ny paka hatrany ivato izay fananana ho amin'ny cross country izay atao anatin'ny fampivondronana ireo tanora ao anatin'ny tontolon'ny bola lavalava moa no nanatanterahana izany andeha raha ntsika nyresadrezaka ny fanaovana tamin'ny filohan'ny fikambanana tamin'ny alalan'ny azakazaka lavitrezaka no nikarakarain'ny lapi ny fampivondronana ny bola lavalava eto Madagasikara ary dia ao anatin'ny etsikaram-panatanjahantena avokoa izany rehetra izany dia firaisankina ny ankizy tetỳ amin'ny faritra andotam-pianaka voaloha faharoa fahatelo atetezana fvoana ankizy amin'ny faritra kasiny iny firaisankina ao anatin'ny tontolondrimibi ray any zany ny ankizy rehetrarehetra dia fampafantarina an'izy ireo a fa misy miahy izy ireo misy ny olona zany mbola afaka hanampy dia mangataka amin'ny malalatanina koa zay fanampy aminay hitazanany akizy any amin'ny tontolo sport io ihany lalana hafahantsika mivoatra hafahan'ny tanora mivoatra mba hahafahany mihoatra ny fiainana amin'izao fotao zao ny dingana manaraka aloha zany dia mbola ho hita amin'ny manaraka ihany satria arakaraka ny zavatra tiatavina ty amin'ny faritra satria mbola be diaibe ndretsika mbola mety ho tanterahana atao amin'ny fotoana manaraka dia hita eo ihany ilay izy fa ho fantatra miandala anarakaraka ny fivoriana eo ihany afapolo mpikarakara na dia hoe tao anatin'ny fotoana telo andro sefatrandro ary nanomanana an'ila izy a dia nafinaritra satria nanohana ny azo tokoa ny tanoraka dia misaotra an'izy ireo dimy parky leba nandray anjara teo ka dia isaorana be diaibe saika ireo tontolo ara-panatanjahantena no ezahana izy ireo ho velabelarina eto andrenivohitra manomboka amin'io herinandro ho avy io betsaka ny zavatra mila renina eo amin'ny resaka ara-panatanjahantena eto Madagasikara ary tokony iangehi fotony izany satria dia ny finiavana sy ny fitiavana izay no ahafahana mampiroborobo ny tanyketsa ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny eto Madagasikara afa makasika ny taranja ande kosa indray dia totosa tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mahamasina ny faran'ny herinandro teo ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara teo amin'izay taranja izay ka nisongadina hatrany aloha ny HBCT avy etsy atsimo andrefana izy no nandrombaka ny naramboninahitra teto raha to kosa ka tsy azo nozongozona ny toeran'ny THBC nanomboka tamin'ny fanombohan'nyity fifaninananity avy hatrany ary dia hoarahantsika ny fisotro lalao teny atoerana nalainy HBCT atsimo andrefana teo ampelatanany AS Saint Michel ny anaramboninahitra tompon-dakan'ny Madagasikara tamin'ny isa telopolo no efatra ambyroapolo nandavonyity ekipa nytoly ary izay nirafetin'ny francis tovikely fulgence sarangita sy ry zosyny namany omaly tamin'ny famaranana
efa nitarika telo ambe folo no roambe folo ny ekipa tompondaka ny faritra tsimo teo ampelana sasatra voahositra ho mpiandry arato mendrika kosa indray iorganesa avy amin'ny ekipany assn ary ekipa fairplan ny sporting nanalamanga tsy mary mikorotandrotany zay tsy misy tsy ampy organisation zany zay tamin'ny atake ny defansa koa ohatra zay ohatra ny samyezaka samy lalao rery a fa tsy tena nalao jeu d'équipe dia tsy nrety moa ilay izy fa miarava miasa bct zany amin'ny mahachampion anzare zao zany ominaonay dia tena fandresena ary zay matandraka motive tsy resy ny Tananarivo zany ary tsy resy ny Madagasikara manana ntoliaro heny baliony anay io ary tsy misy igna manaraka zany zao dia anomana an'le cadet kely tsika anao ny championnat ny CGSOI amin'ny janvier dia efa hiditra afaka tapabolana eo dia efa anomboka reo groupement le présélectionné cadet kely tsika ary voahositra ho tompondaka ny sokajy vehivavy ny THBC analamanga izay nandrombaka roa taona amin'ny sesana ramboninahitra marina nefa fa efa tompondaka ny Madagasikara hatrany ireo mpilalao mandrafitra ity ekipa ity fony mbola tao amin'ny aro sy 3FB dia ry lala sirinama nyzany resin'izy ireo tamin'ny sadimy amroapolo ny orotelo ambe folo ny cospeana boeny nisy andry laurence sir natalie tamin'ny famaranina omaly na dia efa nitarika mazava tamin'ny saroa mbe folo no eninarany ekipan'ny kommune Antananarivo renivohitra teo ampelana sasatra voasafidy ho mpiandry tatokazo mendrika kosa indray irarina andranona zarina avy amin'ny THBC ary ekipa fairplan itenor diana samy nytolorana taratasy mbola goavana mitetina telo alina siraetsy ariary avokoa moa ireo ekipa tompondaka na lana vavy ary dimy alina kosa indray ho andreo tompondaka lefitra ny finoana tsy arahanasa kosa dia zava-poana izay ny targetra ny slk atao anatin'ny sodo departanina Tananarivo andrefana izy ity ary dia nikarakara fot aonzy moa izy ity tetsy amin'ny kianja nandranomena andeha raha ntsika nefa nampanazavana mahakasika izay fananana izay ny finoana tsy arahanasa dia zava-poana ary izay no karakarain'ny sonao departanina Tananarivo andrefana tamin'ny tompilalovana telo ambe folo sy roa arivo ity amin'ny alalan'ny baolina kitra lalovin'olona araiky ambe folo izay misy ny fananana lehibe roa isaky ny faritra no manatanteraka izany ary ny faritra tsinanana aloha no efa vita ny omaly alady mbola andrasana kosa ny faritra andrefana sy afovoany ireo roa tafiakatra ao anatin'ireo voatanisa atery alo ireo no iadiny amboara lehibe ho an'ny sinao departanny slk eto andrenivohitra izany ny adiniadi ny feonona teo amin'ny slk ny fjkm ambavadotokana izay nikiatroka tamin'ny slk ny fjkm amboy manandray ary ny voany ity voalohany ho mpandresy tamin'ny sa roa no oray zao etsika raha fanatantena football open moa filazanay azy amin'ity zany a ny super veteran fa vita karakarain'ny selke faritra tsinana ao anatin'ny sonao departana Tananarivo andrefana tonga amin'nylalao famaranana amin'izao fotoana zao hoe dina ny kompony faritra nisy fitandremana roa amby roapolo no nanjanjara tamin'ity la tanory ity tery any anatiny any amin'ny fiangonana foana no anaovana ny fitoriana fa misehatra fanatsanjahantena koa dia azo atao ny resaka fitoriana sampanala kristiana ti amin'ny faritatsinana ny soroadapartany Tananarivo andrefana no manao an'izao tonga amin'izao tanjona azon'andriamanitra lehibe zay a na vita an'izay taompilalovana tamin'ity taona tena ambe folo soroa arivo ity zao ny slk ny fjkm mampavahatokana izany no nibatany amboaran'ny slk amin'ny faritra atsinanana iny tamin'nyity mpitaompilalovana atelo ambe folo sy roa arivo ity inona ny tanjona manaraka eo amin'ny slk tanjona manaraka zany dia ezahanay hitombo bebe kokoa izao sehatra ionany sampanala kristiana zao ary tsy ny hoe sampanala kristiana ihany moa ny taominay an'izao fa rehefa lehilahy anao ka matsapa fa lehilahy kristiana dia andao ntsika ivondrina hiaraka anompo an'izany
fanjakan'Andriamanitra izany. Mba tsisin'ireo le tanora, izay ny fitaizaina amin'ity koa moa izany tsisin'ireo tanora mirenireny, manao ady any amin'ny adina kola, any amin'ny lalao hafa zetretrera fa mba misy koa izany sehatra ara-panatanjahantena aty amin'ny resaka finoana, asa tiarana soamantsara hoentina anabiazana an'izany tanora izany mba tsy hany eo amin'ny fiarahamonina. 20 ny nandray anjara tamin'ny reto tanora reto ary nisy 8 tao amin'ny supervétéran. Supervétéran moa dia efa vita ny lalao famaranana izay lasany fitandremana ilany vato. Fakasitrahana no tolotra ho antsika tany an-tokantrano tanana araka ny Kolesport eto amin'ny Cultivé FM ary dia isaorana ihany koa ny mpampiakanjo Neostella tetsy Analakely miara-tsoa. Ie, saorana indrindra ihany koa nareo tany an-tokantrano tanana araka ny tsitapaka ny Neostella tsy Analakely moa izay eo akaiky ny Arrêt 137. Dia manao santsara indray hitopoko lasy hitopoko vavy. Veloma tompoko.